Tao anatin'ny fandarana intelon'ny fanesy dia ny jery ny momba ny zava-maniry isika. Fikaroana momba azy ireny, ny lalana nalovana, na ny mombamomba ny fiampiaina amin'ny zava-maniry ny raisintsika teto moa ny momba ny litsy. Anio isika dia hiresaka biby. Asa raha fantatrao ity an-tanako ity. Mety efa henontsika, mety fandrentsika isan'andro. Fa androany dia ho fantaritsika hoe inona moa zany ity biby itya ary inona ny mety hilana azy. Ity no antsoina hoe angelikary, henontsika maneno isan-kariva. Ho fantaritsika ny mombamomba azy satria izy ity dia ahazoana vokatra ihany koa ho tohany amin'ny ara-tsakafo. Ho fantaritsika izay mandritra ny fandaharana. Miarabantsika rehetra manaraka ny televiziona Malagasy anasananao ny fandaharana. Ena ry hiatrano ato isika, ny ato a ny idirantsika voalohany dia ny toerana anabiazana iompiana azy ireny mandra-panatodina. Entsika amin'izao zany a fa zay aloha le maneno zay no afantarantsika hoe angelikary matetika izy io rehefa arivariva no maneno tahaka an'izay fantatsika any an-trano any. Inona sinona moa zany ny zavatra ho hitantsika ato? Araka izany antsika izany a feoana angelikary zao zany. Dia ny zavatra ato anatin'ity sarina ity zany a fiompianan'ilay angelikary amin'ny ankapobeny mihitsiny. Tonga dia efa atambatra be afondrina amin'ny toerana iray zany miompy azo azona vokatra maro betsaka mihitsiny. Zany hoe izy miainga avy any amin'ny atodiny mihitsy zany? Miainga any amin'ny atody a dia mitohimitohimitoy mandra-pahalehibeny a dia zay vao mivadika hodina ho lasa vovoka. Lasa vovoka. Ho arahantsika voalohany ary a aiza ho aiza manahoana ny atodina angelikary? Ty an-tanako ity zao a le vovon-dambihazo a efa avy nanatotizan'le angely. Satria mitony izy zany manao tody? Mitony izy manao. Raha any anaty natiora izy dia mety hoe any anaty? Tonga dia ny amin'ny tany iny fotsiny izy satria ny amin'ny tany malemilemy ireny fanatotizany. Ity zao tazantsika eo somary ohatrany miavaka le loko, somary mavomavo kokoa. Raha atao taza amin'ny angezangeza izy dia hita somary lavalava kely atodiny iny tambatra iny. Tiany atodiny. Fahafo izany io atodiny io manahoana? Ty izy a dia mijanona anatina maripana ohatrany mitovitoviny ato any, mafana mila mafana foana zany moa araky ny fiompiana biby rehetrarehetra ihany. Dia mijanona afaka andro vitsivitsy izy a dia fo izy avy eo dia mame bibikely sahala amin'ny hitantsika ato amin'nyreto. Ato izy zao a vofo mihitsiny izy ato amin'ity boaty akiray ity. Eo amin'ny 2 milimetatra hoe ny adinina lavany zany. Nangalana azy tonga dia izy efa le biby efa lehibe iny no alaina dia asaina manatody. Iny amin'izay na fanatodizy na faratody sy na sarotsarotra. Manao ahoana mampanatody azy? Mampanatody azy tonga dia apetraka ohatrany ity ihany apetraka anatin'le toerana le mafana mafana misy hafanana. Dia miakatra eo fotsiny izy satria rehefa mandomando ilay toerana dia miakatra eo ambony fotsiny izy dia manatody. Fo izy dia maka izy ary? Fo izy a dia makato amin'ity le boaty plastika hitantsika ity. Ireo zao araka nitazantsika ireo ireo zao le misy le vofovoandray andro mihitsy ny reny izy ireny mbola kely dia kely eo amin'ny 2 milimetatra ihany ny alavany. Reto mihetsiketsika reto inona moa zany no hohaniny ato zany rehefa fo? Rehefa fo ive dia efa misakafo? Fofo izy dia efa misy sakafo foana, misy ny rano a dia misy le sakafo le provande mihinana azy. Provande manao hoana io provande mitovy amin'ny provande rehetra sa ohatrany rehetrarehetra ihany. Fo izy zany a dia rehefa fo izy a dia maka ny endrika ny tahaka an'izao dia inona ny dingana manaraka lalovany rehefa avy ato izy? Hafiriana izy no ato? Ato izy maharitra 100 andro mahery any izy ato anatin'ity boaty plastika ity. Dia aorianan'izay izy a miala le vovon-dambihazo a dia mikisaka makato tsika ato izy izy efa ho afindratsika me efa me ingeza kokoa izy zany ato efa me feno efa 100 andro mahery izy ato. Zao izy zany rehefa manomboka mitsoridrika? Efa me matanjaka izy efa me matanjaka.
mandritra ny folo andro mahery fa tsy hoe folo andro fotsiny. Folo andro mahery izy ao a, dia rehefa tonga izy rehefa ingezangeza ohatra zao izy a, efa vonona le ho afindra makatsy amin'le vy ingeza be amin'izay izy, le ho atambatra ho afondrana maro be. Dia amin'izy io izy a mivadika makatsy amin'le ingeza be amin'izay vita. Tsy miova ny sakafony aminio? Sakafony a io hatramin'ny farany. Izy io hoe voaisanareo raha ale izy aloha tsy voaisa fa vovinavina fotsiny hoe manodidididina mahery ny arivo betsaka tena betsaka satria ny angely akiray manatody efa manodidididina zato izany. Ato izy zany atao hoe dingana faharoa ny ala avy tary amin'le hoe fahafoizany de tonga ato izy zany de mbola tsy miova ny sakafony. Ho arantsika indray ara no hoe rehefa avy ato izy efa mitsoridrika izy zany de makato ato amin'ity vity. Ny antony namindra anazy ato satria le izy araka ny tenena hatramin'ny voalohany teo hoe mila anazy be de be ty azo maherin'ny mahazo kilao maromaro aminazy zany avondrona toerana ray amin'izay izy a, ato izy a sady malalaka le toerana misy anazy a mazaka angely maro be fa ato amin'le boaty plastika zany vitsy ny zakany. Amin'ireto boaty plastika ireto raha somary ibeloko ohatra ny misy alvéole ohatra ny hoe tranonatody io ve ny tena mety aminy sa io no ampiasaina alvéole satria raha hitantsika fa ny angely any amin'ny nature eny a de biby tia miafina mitsofoka anaty lavaka foana izy de mba ezahana zany a ny ampitovitovizana n'le toerana ny ainany teny amin'ny natura sy ny aty anatin'ny toerana fiompiana anazy de io a ahafahany tonga de miafina iny rehefa mitsofotsofoka any izy rehefa ato anatin'ny sectarium. Ny fikarakarana manokana natao tamin'ny levi levi tsy hoe nisy fikarakarana manokana fa nampiana antiro de miloko ohatra miloko soma tsara rehetrarehetra ihany de mizana tao malama fotsiny le sisiny anatiny mba tsy hahatafakaran'le biby hoe mivoaka mandositra ty ivelany. Iroso midingana manaraka ary tsika satria ohatran'izao ahitantsika azy zao a de efa somary mahazoazo hery mahazoazo aina ilay angelikary de miroso midingana manaraka tsika araka le hitantsika teo a patsy amle vilany a izy le voanafindra vo voalohany indrindra ato izy a efa mahazoazo efa misy any amin'ny 25 andro mahery any izy ato anatin'ity mariany moa zany fa izy de efa hoe rehefa nafindra anatin'ny vy anakiray izy a de ao anatin'ity vy iray ty foana hatramin'ny farany fa le isa hitantsika ireo fotsiny a stady samy hafa fotsiny amireo vita ato zao izy a de raha mivadika mankany manaraka tsika de efa hitantsika amin'izay a le izy rehefa le lasa somary ngezangeza nefa le manomboka maneno manomboka firifiry andro tokoa izy manomboka maneno io manomboka eo amin'ny 30 andro izy manomboka maneno manomboka maneno izy amin'izay ato zany izy mbola tsy miova ny sakafo manahoana ny abetsaka ny sakafo amin'ireo etapy anakitelo reo ny sakafo arakaraka le fandaniny ihany raha ohatra izy mandany be a de ampianaampiana hatrany an-trany fa raha ohatra tsy mandany izy de ajanona amin'zefa eo ihany aloha. Eto izy zao efa ma ohatrany efa makamaka paozina kadradraka zany le firy andro zany zao ty izy ato izy zao efa any amin'ny 25 andro any araka le feoentsika zany ato izy lefa maneno be amin'izay ato izy lefa vonona le anatody amin'izay a efa apetraka amin'izay zay akora rehetrarehetra ilaina amin'izay le fanatotizan'izay. Manao hoana ny fampanatotizana azy fampanatotizana azy tsotra fotsiny fa apetraka fotsiny le vovondandy azo a reto zany efa hitantsika ireny a de manantona ao amin'iny fotsiny izy tonga de manatody araka ny hitantsika eo izy hoe fa mitangorona isaky le vovondandy azo vovondandy azo io ve apetraka fotsiny sa misy rano ao anatiny? Mandoka mando le manakivy fotsiny le izy de manantona izy de le atody azo avy eo ahoana ny izy tomana azy mba ahafahana sa de tonga de apetraka ery amin'le ohatra nataotsika tamin'ny voalohany aka alaina fotsiny le izy de ahitsana tsotra fotsiny ry zareo de tonga de averina tsofoka anaty boaty kelikely a de mitsofoka any amin'ny efitra le atokana misy ny atody lay fotsiny izy avy eo. Manahoana ny fiaipiaina ny izy rehetra zany tao anatin'izay sikla rehetrarehetra zay misy ihany ve ny maty? Ie araka ny fiompianana bibikely azy izy no marefo izy a de mila be de be le zavatra tsy maintsy tandremana ny fiompiana anazy fa
ao natin efa natsarana tao daholo izay hoe entina hoe ahoana ny atao mba kely le tany fahafatesana aminazy satria tsy maintsy misy kely foana ihany no maty aminazy. Inona moa zany zao no tengana manaraka rehefa avy eto? Vita zao ty a, dia miala zany araka ny fanaovana isan'andro, miala ireo sakafo rehetrarehetra ireo a, dia manintsana anazy a, iny le manao le récolte. Dia rehefa avy récolteny izy a, dia iny amin'izay a mivonona ary amin'ny gazy CO2 alimentaire zany namonoana azy ireo, dia manomboka amin'izay ny fanovana anazy ho lasa poudre, zany hoe amainina anaty lafaoro izy aloha dia izay vao avadika ho lasa poudre. Raha fitinina ny dingana hitantsika tato amin'ity efitra ty a, nandany dingana maromaro, dingana voalohany dia ny fidirany ny atody, rehefa izay a dia afindra izy rehefa afaka folo andro eo eo, dia afindra amina toerana anakiray satria efa mba efa mahita hoe iny misy biby mandeha. Rehefa izay a dia miamatanjaka hatrany, dia afindra ihany koa afaka folo andro eo eo, dia rehefa avy eo afindra amina toerana anakiray satria efa mahazo, efa mitsambikimbiky na efa mahazakazaka, dia afindra amin'ny toerana anakiray, tsy miova ny sakafo hohaniny fa ny provoany, misy ihany koa ny rano izay apetraka amina vovoan-dandy azo. Rehefa izay dia mahazo lehibe ohatr'izao ao anatin'ny firy andro moa zany zay tongato zao izy efa manodidina ny efapolo andro izy tongato efa hanatody izy amin'ny fotoana io a, io zany no efa antsoina hoe vokatra satria afaka manome atody. Ny atody dia miverina ato ihany ho alehibe azina, fa izy reniny kosa izay nanatody dia handalo an'izay transformation izay a ho hitantsika, izay no dinga narahantsika manaraka. Ny afaka kely ny fandaharantsika androany namantarantsika zavatra tsy dia nieritreretina loatra, ny hoe io angelikary izay manahirana antsika, manelingelona antsika mitsambikimbikina any anaty trano rehefa tafiditra, maneno makadilitsofina rehefa amin'ny hariva, hay izy io noho ny fikarohana dia ahafahana mahazo singa mahavelona hoentina manohana ara-tsakafo. Izay no fantarintsika amin'ny fandaharana manaraka. Mandra-piona tompoko lahy sy tompoko vavy.